Faly miarahaba antsika any an-tokantrano rankizy manaraka izao fandaharana izao. Fandaharana natokana ho anareo mihitsy ity fandaharana ity ka manasa anareo mba haharitra hatramin'ny farany. Be dia be amintsika rankizy no te hianatra any an-trano any, nefa noho ny valan'aretina amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy mijanona an-trano tsika noho ny fandaminana napetraky ny fanjakana. Ia, amin'izany dia mihiboka isika izao, dia ao anatin'ny fihobohana izany, mila manaja foana anefa isika ny elanelana iray metatra, mila misasa amin'ny savony isika ary mila manao aro vava rehefa hivoaka amin'ny trano. Izany no natao dia mba tsy hipariahan'ny valan'aretina. Ka androany tsika dia ndeha hanao ny matematika. Hum, io matière io anisan'ny matière atahoran'ny ankizy maro. Za te hiteny aminareo hoe aza mety ho naman'izany. Ny matematika dia afaka jerena amin'ny lafin-javatra maro be. Ary eto amin'ity fandaharana ity dia te hampiteny anareo zay, te hampiseho anareo zay hoe ny matematika kay ve fiainana andavanandro e? Kilalaon-tsaina iray no ataontsika, jeu d'intelligence. Izy izy ny fanontaniana, Qu'est-ce que l'on trouve une fois dans une minute, deux fois dans un moment, mais jamais dans une heure? Eritrereto tsara a! Eritrereto tsara fa io tsy dia hoe lavitra fa ao anatiny eo ihany, mijery tsara fotsiny tsika. Omena 30 segondra ary nareo hieritreretan'izany. Raikitra. Ao anatin'izany 30 segondra izany dia izao, araka ny voalaza tany am-piandohana dia hoe ny matematika dia tsy jerena amin'ny lafin-javatra kely fa mila mivelatra be ny saina. Ny matematika tsy chiffre foana fa fiainana mihitsy ny matematika. Eto izao dia misy lalao kely ataontsika ity an, tsy voatery any amin'ny seconde no jerena. Ia. Ho anao. Ao tsika, jerevantsika amin'izay ary hoe inona ary ny valin'ilay izy. Jerevantsika, inona ary ny valin'ilay izy. Ndao ary antsika any Diego ary hoe. Antsika Toliara ary hoe. Zany liva fa mitabataba be ny ao Fianarantsoa miteny ny valiny marina. Henonao? Aa! Tena marina! M ilay izy. Bravo. Ny Misaotra fanontaniana kely betsaka any ao dia. Fianarantsoa e! Misaotra betsaka. Ny fanontaniana kely dia hoe ahoana ary nahitany an'ilay M? Ndao jerena. Une minute, lettre M kay le resaka, miverina indray mandeha. Ao amin'ny moment kosa miverina indroa, ao amin'ny heure tsy misy. Izay mahatonga azy miteny hoe jamais dans une heure. Hitanareo amin'izany fa andao tsika hiditra indray a kilalao manaraka. Ity kilalao manaraka ity indray a dia ankizy anankiefatra naka tady ry zareo dia ny fanintoman'ilay tady a dia jerenareo nge fa misy triangle maromaro hivoaka avy eo. Ao fa jerevantsika nge ilay izy zareo, hosintomin-dry zareo ilay tady a dia ho hitantsika ilay izy. Ehe, marina mihitsy izany, milalao ireo ankizy anankiefatra ireo, ary rehefa nilalao izy teny an-tokotany, tao an-tokotaniny an, fa tsy tany amin'ny arabe, dia nahazo an'izao endrika izao. Jereo ange ny elanelany e, mipetraka foana ilay elanelana iray metatra satria mba tsy hipariahan'ny valan'aretina. Ie, fa zao an, io triangle io zany an, hoe firy ny triangle hitantsika anatin'ilay kisarisary navoakan'izy efatra mianadahy? Ny tena tsara dia izao, raiso haingana le sary, ataovy amin'le cahier noraisina teo, dia hitanareo kokoa hoe mahita triangle firy ary aho anatin'izany. 30 segondra ihany koa nomena anareo afahanareo manisa izany triangle misy ao izany. Ao anatin'izany 30 segondra izany dia tadidio fa tsy voatery le taza-maso indray vao mijery Reo le triangle hita fa misy fotoana mety azo atao ny manambatra ho lasa triangle ve? Tsy haiko. Za mino fa hitanareo zany. Eo eo amin'ny 10 segondra sisa dia ho tapitra ny fotoana. Tapitra, tapitra ny fotoana. Iza no nahita ny valiny? Aa? Teneno mafy be mihitsy. Mafy? Mafy? Diso zany set zany e! Aa tena marina izay lazain'ny ao Alaotra Mangoro izay, tena marina izay, tena 8 le izy, tehaka mafy be ho an zareo. 8 mihitsy le izy. Misy namantsika tsy nahita dia ndao tsika rehetra rehetra hiaraka anisan'le izy mafy be. Isao ange e. Ndao ary isaintsika ilay izy. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito ary valo! Hitanareo ilay izy? Tsy kisendrasendra fa tena fiainana tokoany io. Tena fiainana ilay izy, tsy kisendrasendra. Fa izao an, rehefa miresaka triangle isika dia misy propriété anankiroa tafiditra ao amin'ny saintsika sahady. Misy propriété anankiroa. Dia iza daholo ary ilay propriété anankiroa? Aa, ny voalohany. Hum, mbola tsy izay aloha ilay angatahantsika. Tsy ilay hoe ny somme des trois angles 180 degrés. Aa, marina izany an, fa tsy izay fa. Propriété an'i Pythagore sy Thalès. Ireo propriété ireo an, propriété roa ngeza be mihitsy mila haintsika raha vao miresaka triangle. Fa zao, androany an, ajanontsika aloha ny Thalès, fa ny propriété de Pythagore an, zay no jerentsika. Rehefa miresaka Pythagore izany tsika rankizy an, dia tokony ho tonga na hoe mby ao an-tsaintsika voalohany dia mieritreritra le triangle rectangle. Inona moa izany atao hoe triangle rectangle izany? Ny triangle rectangle rankizy dia triangle misy angle 90 degré. Hum. Ny resatsika tany am-boalohany dia hoe hojerentsika amin'ny fiainana andavanandro ilay matematika. Ka eto ary, hanamboatra kalesy tsika. Aiza ho aiza ao amin'io fanamboarana kalesy io ary no mety afahantsika mampihatra izany propriété de Pythagore izany? Asiana fanosehana ilay izy dia rehefa tsy vitantsika ilay fanosehana dia hieritreritra isika nefany fa tsy maintsy asiana support io satria inona ny antony? Halemy io fanosehana io, mila support isika. Tsy maintsy asiantsika tohana ilay izy. Ka izao ny fandehany, ny support dia atao manenjika ny atsasaky ny vatan'ilay kalesa. Ary ny refin'ny kalesantsika dia 60 santimetatra ary ny haavon'ilay tohana dia 40 santimetatra. Ny tanjontsika izany ry rankizy a, dia ny hoe mba firy ary ny halavan'io tohana tokony hapetratsika eo amin'io kalesy io? Raha toa ka omena safidy anankitelo tsika, aiza ho aiza amin'ireo safidy anankitelo ireo ary no safidintsika ho fantsihana eo amin'io tohana io? Misy ny 30, misy ny 40 santimetatra ary misy ny 50 santimetatra. Aa dia afahantsika mandinika sy mieritreritra izany dia omentsika iray minitra ilay izy ahitantsika ny valiny. Miara-mitady tsika a! Ndao ary. Ao anatin'izany iray minitra izany dia mena mena sopapa, mena indice kely nareo hoe Pythagore le ho ataontsika dia ao anatin'izany Pythagore izany mety io propriété an'i Pythagore io izany no anaovana calcul afahantsika misafidy hoe le 30 ary ve sa le 40 no ho alaiko apetrako eto amin'ity. Dia izao, raiso ny cahier a, ataovy haingana ny calcul a, za mino fa vitanareo izany. Tandremo a, fa tsy kisendrasendra io fa tena zavatra réel a, tena tsy kisendrasendra io fa jereo tsara, mila mitandrina kely tsika sao dia manao erreur a. Raha manao erreur amin'io nge rehefa mitaingina an'le kalesa dia tonga dia mianjera e! Ary zay no mahatonga anay miteny hoe ataovy tsara ny calcul. Ya, sady kalesa hakana rano koa ity afaka hakatsika rano. Eny ary. Tapitra, tapitra le iray minitra. Manan-kambara ve nareo hoe firy no valiny marina? Teneno mafy be mihitsy. Mafy? Firy e? Iza ary zany miteny mafy be zany? Rivo! Ataovy mafy be Rivo a! An, tsy ampy kely zany 30 zany kosa e! Tsy ampy kely zany. Aa. Zay mihitsy. Zay voalazanareo zay hoe 50. Aa. Ndao ary ho porofointsika hoe tena 50 marina io refy io. Porofointsika. Zay le lazain'zareo any amin'ny matematika hoe andao tsika hanao démonstration. Démontrer-tsika hoe teto aloha zany tso isika nahita inona izy teo? Triangle. Iny triangle iny no ho hadihadiantsika ahafantarantsika hoe firy marina ary ny tena refy tokony safidiana e! Ie. Ia, hitanareo amin'izao a, io tena rectangle izy misy angle 90 degré a, dia le lava be ary amin'ny ilany ary ny ataontsika hoe hypoténuse a, izany hoe le le côté contraire an'le angle. Dia hoy izy izy Pythagore amin'io. Omentsika anarana le lava be, ataontsika hoe petit a, omentsika anarana le de côté C et B. Dia hoy izy izy Pythagore, A au carré égale B au carré plus C au carré. Raha azoko tsara zany ry Monsieur Liva dia ny hoe A zany le ho tadiavintsika satria io tandrify an'io A io le tary amin'le tohana tary. Ah tena izay mihitsy le izy, tena izay mihitsy, tena izay mihitsy le izy. Eny ary, noho izany ary a, dia andao tsika hiditra amin'ny calcul rehefa nahita tsika hoe ny hypoténuse kay ilay ho tadiavina. Araka ny formule io ambony kely io dia ny hoe A au carré est égal à B plus C. Hanamora ny calcul tsika dia hanao conversion kely tsika le 40 centimètres ho ataontsika 4 décimètres. Ah, tena zay, amin'izay tsika tsy sahirana satria ny matematika dia mila fampiasana saina kely fotsiny, fampiasana kely saina kely fotsiny ny matematika. Ndao ary atao amin'izay ny calcul e! A au carré égale 4 au carré plus 3 au carré, tadidiana fa décimètre ny unité amin'io, A au carré zany rehefa natambatra dia nahita hoe 25 izay égale 5 au carré, 5 décimètre égale. 50 centimètres. Izay izao anisan'ny fiainana andavanandro nahitantsika ny propriété de Pythagore. Dia ankasitrahana nareo any an-tokantrano, tena nijery akaiky. Fa ho entinay hamaranana anazy dia izao, misy surprise kely, misy lalao kely farany aho ho zarainay aminareo. Ao, raiso indray le stylo sy taratasintsika a! Jereo tsara le izy dia ataovy tsara le sary a! Jere, mila mijery sary tsika dia atao tsara le sary. Tahaka an'izao le izy. Aa! Io le sary a, dia ataovintsika tsara. Ehe, misy sarina pentagone zao io an, dia misy etoile ao anatiny. Tonga dia adikao ao anaty cahier le sary an, dia tadidio le fanontaniana hoe combien de triangles voyez-vous à l'intérieur du pentagone? Zay fa dia mirary soa antsika a! Mirary soa antsika rehetra rehetra amin'ny manaraka, amin'ny fandaharana manaraka iny valin'iny fanontaniana iny no jerentsika. Amin'ny manaraka indray ary.